Ambara sy tenenina fa tafatsangana eto amin'nosy ny vondrona fikambanana iray lehibe antsoina hoe VF Tafima na vondrona fikambanana tanora antoky ny fampandrosoana ifotony eto Madagasikara. Manana récépissé ary tafajoro ara-panjakana, tafajoro ara-dalàna ny VF Tafima. Ny antom-pijoroan'ny VF Tafima aloha dia miainga amin'ny ara-tantara ary mivokatry ny tantara no tsapa na natsapana hoe manana andraikitra marina ny tanora sy manana didy amin'ny fampandrosoana an'ity firenena malalatsika ity. Izany tsapa zany dia hoy ilay filoham-pirenena taloha zay teto Madagasikara ny teny hoe ny tanora no tompony taona 2000. Zao tsika efa aty amin'ny taona 2024 aiza ho aiza moa ny tanora amin'izao fotoana zao, toa zary miravoravo tanana, tsisy amikirana. Ny manana diplôma to lasa mitondra taxi sy taxi be, ny tsy manana moa efa tsy manana raha teo. Ny any fotona any ambany ravikazy moa zany dia efa tsisy na ny angady na ny fitaovana ary dia tsisy hita ho ampiasaina mba vitady famatsim-bola kely amin'ny tetikasa to zary maina tsy afaka hifanarahana izay tokony hifanarahana. Ka izany indrindra ny fahatsapana fa tena tsy mipetraka amin'ny tokony izy ny tanora izay maro anisy eto amin'ny tany firenena ity satria raha iteny hoe 700 malagasy ane dia latsaky ny 5 taona e. Aiza zany latsaky ny 5 taona zany 700 malagasy. Mampalahelo zany ary zany no anisany nanainga na nentana ny atao hoe foma malagasy hoe aiza ny tanora tokony ho kitro ifarany fampandrosoana eto Madagasikara toy zary miravoravo tanana. Ary zany indrindra no antony nampitsanganana nampivondronana ny tanora ao anatin'ity fikambanana ity, izay fikambanana miisa 700 no mivondrona ao anatin'ny VF Tafima amin'izao fotoana izao. Ary zany fampivondronana zany dia efa anisany mametraka sahady ilay firaisan-kiny sy fihavanana izay soatoavina malagasy izay tena antoky ny fampandrosoana eto Madagasikara zany. Iady amin'izany hoe fampiasana ny tanora amin'ny zavatra tsy dia mapotra fampiasana ara-politika izany. Izay moa zany dia araky ny eritreritry ny fanjakana hoe hametraka ny fitsinjaram-pahefana tena izy zany dia hiara-iasa amin'ny fanjakana satria ao ilay 3P na partenariat public privé dia hiara-iasa amin'ny fanjakana sy izay mitovy inona moa zany hevitra sy tanjona hijoroana mitovy amin'ny VF Tafima zany dia hiara-iasa amin'ireo zay ary manasa sy manentana an'ireo fikambanana maro samihafa hiditra ao anatin'izany vondron'izany ary marihana fa dia handatsaka candidat communaly ny VF Tafima. Mariko fa tsy midika izany fa manao politika fa politika mpandrosoana sy tsy mivoana amin'ny tanjona hijoronay VF Tafima izay satria ny fampandrosoana ifotony zany dia miainga any amin'ny commune any ambany ravikazo any tompoko lahy sy tompoko